Ny adin'akoholahy no hamaranantsika ny vaovao avy eto an-toerana. Challenge de Madagascar, io no hetsika ankarakarain'ny club fampiadiana akoholahy etsy Anosisoa izay mankalaza ny faha-5 taonany ka hanomboka amin'ny faha-23 ny volana septambra, aogositra ho avy izao izany faninanana izany. Ny hetsika karakarainay tompoko amin'io faha-5 taonan'ny adin'akoholahy Anosisoa dia adin'akoholahy dia tena goavambe amin'ity taona ity izay raitra dia raitra satria ho avy daholo izany ny lafy valon'ny Nosy amin'io sady ho avy daholo ny grand favori eran'i Madagasikara. Inona ny hampiavaka an'ity andiany manaraka ity? Ny hampiavaka an'ity andiany manaraka ity izany dia ny misy vahiny tsy ampoizina izay avy any an-dafy ho avy eto hanafika aty Madagasikara hanatrika an'io Challenge de Madagascar sy faha-5 taonan'io terrain io. Ohatrohatry ny ahoana ny fizotry ny faninanana izany? Ny fizotry ny faninanana izany dia toy ny mahazatra any. Misy any agola izay tena mahery mahazo loka. Izany hoe ny tena mahery be izany an, misy izany ny olona ilay manao ilay vola be. Ao koa ilay misy mampodi-droa, mahafaty sur place sy ny karazany eo an'iny mahazatra isan-taona any. Rahoviana ilay izy manomboka dia rahoviana ny hifarana? Ny Challenge de Madagascar zany dia manomboka amin'ny 23, 24, 25 août ho avy io ary ho farany 21, 28, 29 septembre, izany hoe isaky ny zoma, sabotsy, lahady. Izay zany ny adin'akoholahy eto Nosy Ambohimanarina, fankalazana faha-5 taonan'ny kianja mitafona Soa Ambohimanarina. Inona no mahatonga an'izay hoe natao lava be izay ilay fiadiana tompondakan'i Madagasikara? Natao lavalava ihany izy ity satria betsaka ny hitan'ny mpampiady akoholahy hoe asivo tena grand prix eto Nosy Ambohimanarina. Na faritany ary nangataka dolidoly na Manakara izany na Fianarantsoa na Tamatave na nanafatra dolidoly hoe aleo asiana grand prix amin'izay eo Nosy Ambohimanarina mamaraparana ny taona 2013 ity. Noho ny fanomezana ny fahafahampo ny mpitia adin'akoholahy izany an, amin'ilay fankalazana faha-5 taona dia tsy nasiana vidim-pidirana mihitsy izany ny lahady sy araka ny fangatahan'ny besinimaro ka dia tongava maro hoa eto ny favori satria ho tsarambina koa ny fiaranao sy ny rehetra rehetra, ny sakafo izany na ny inona.